Mahakasika ny fitokonana izay tanterahan'ny mpiasan'ny banky ao anivon'ny BFSG kosa indray dia nitohy tamin'ity androandroany ity izay fitokonana tanterahan'ireo mpiasa izay kinotsindrin'izy ireo moa fa manohana ny esika izay ataon'izy ireo ny fivondronambeny ny sindikan'ny mpiasan'ny banky hafa manerana ny nosy etsakilany nefa ny tombo kosa ny isan'ireo maso ivo na ny agencen'ny banky na amin'ny fahafapon'ny mpanjifa androany. Eo am-piandrasana ny valin'ny conseil d'arbitrage mahakasika ny tany fampiakarana ny karaman'ireo mpiasa dia nitohy androany ny grève tanterahan'ireo mpiasa eo anivon'ny BFVSG. Raha ny nambaran'ny syndicat mpiasa dia vonona anohana ny hetsika tanterahan'izy ireo ny fivondronam-ben'ny syndicat'ny mpiasan'ny banky hafa. Nambaran'ireo mpiasa fa ireo contractuel no miasa sy mampiodina ireo maso ivo misokatra hatramin'ny talata lasa teo raha nanontaniana mikasika ny fisokafan'ireo maso ivo teto an-drenivohitra sy any amin'ny faritra izy ireo. Ho an'ireo mpiasa dia itoy ny fitokonana mandra-pahazoan'izy ireo valiny mahafa-po amin'ny fangatahana dia nisy ny fampiakarana 13% amin'ny karaman'izy ireo. Ny tombo isa kosa etsandaniny ireo maso ivo nisokatra tamin'ity androany ity satria dia lasa 5% ireo maso ivo nisokatra raha amin'ireo 20 misy eto Antananarivo ka ireto avy izy ireo dia ny eny amin'ny avenue de l'indépendance Analakely izany, Behoririka, Ivandry, Akorondrano, Antaninarenina, Tanjombato, Tsaralalàna, Antsakaviro, Andranomena, Ampefiloha, Antanimena, 67 hektara ary Vato. Ireto avokoa sy ireo misokatra any amin'ny faritra izay misy 8% amin'ireo maso ivo mitotaly 20% dia ny any Antsirabe, Morondava, Tsiromandidy, Moramanga, Toamasina, Fenerivest, Farafangana, Fianarantsoa, Mananjary, Manakara, Fort Dauphin, Antsiranana, Sambava, Antala, Voemara, Losbe, Mahabibo. Namafisiny teo anivon'ny foibe ny BFSG fa nisy ny fepetra manokana no raisin'ny banky eo amin'ny famatsiana ireo DAB na ny distributeur automatique des billets mba hanamorana ny asan'ireo mpanjifa.